Efa nionona hono. Tantara nosoratan'ny Kiajin'ireo. Ireo hanome aina ny tantara. Lovaina fitia no vola. Janino Rasoary. Ny hafaliana no mino. Antso Mikaiasy no levelo. Kiajin'ireo no Rasamy e! Njiva Jackson no Laza. Ny mpanoratra no Dadabazy. Ny nandray feo sy ny nanatontosa. Antso Mikaia. Inona tsara hoe vavalahy? Sa ty lahy hoe soroko amin'ity famaky kapa kitay ty vatan'orona be Allah io? Azafady, hay ve nareo maheno ihany e? Fa hono hoa? Ahoana letsy a? Saika mba hitady an'i Mino, ao ihany ve izy? Ee, taray kely nareo. Saika nisy ilaina azy angaha? Tena nisy saika ilaiko azy maika izay nama e. Koa maninona raha miresaka amin'ny dadabazy e? Sa tsy voasolony ve? Tena mitapy koa ty bandy ty ka. Ah, tena tsy voasolony mihitsy ka. Zany ah. Fa mety hoe mba azoko fantarina ve hoe lasa aiza izy raha tsy madiso ramose? Levelo letsy fa tsy ramose zany ah. Levelona hoe Raveloson Edouard e. Hay ve? Ie. Azafady ary e. Za ve moa nahalala hoe levelo ny fiantso anareo ko? Mino koa moa tsy mba miresaka amiko ny mombamomba anareo mianakavy mihitsy e. Fa iza moa zany se ty no mba sahy mamingavinga ohatr'izao e? O ry f'angaha tsy ianao ihany no niteny hoe levelo ny fiantso anao e? Sa ataoko hoe iza indray ary e? Ah, i, ah, ze iantsoa se anah tsy maninona e. Ah, fa ise no iza? Zaho ary e. Laza no anarako. Ah. Olo tia mino aho e, fa nga mbola tsy nilazany anareo ihany zany? Ary tena zany kay ny tena mpanadala bavy kely koa iny a. Mila mandrotraka tapi-maso ty androany, tsy amelako ty. Tratrako ty androany. Mbola ho avy re ny fotoana anaovana an'izany ry valy a. Ah. Zao, mety hitan'i se ve hoe aiza le toerana misy an'i Mino e? Lasa any am-piangonana izy e. Ah, sabotsy tolakandro ohatr'izao izy de any. Zany. Ah, mianatra hira e. Mety azon'i se atoro ary ve zany fiangonana zany? Ah, ndao ary tsika hiaraka e. Ah, avelao eo ny moto an'i se. Ah, sa ve atahora se hoe lalaovin'i dadapazy eo ve? Ka tsy afaka moto ve any aloha e? Za manko mieritreritra hoe soa de andeha moto atsika de amizay mba malakilaky ny dia. Marina mihitsy zany. Sady za mbola tsy nitaingina moto mihitsy hatramin'izay ko. De miaiky anareo koa ary valy a. Ao miakara ary e. Doha! Hoy! Ary nankaiza koa ary ny solon'iviko teo e? Sa lasa voalavo vetivety teo ve? Aleo aloha anontaniana an'i Rasoa fa sao dia mba hitany e! Ô Rasoa! Ô Rasoa ary a! Inona indray izao tabataba be izao? Inona indray izany no tsy hita? Komandy sa solomaso sa le gazety ho vakiana sa taratasy hifafana? Eh, tsisy amin'izy ireo re e! Ianao aza kay ny tena mitabataba ko! Fa zao, Ie! sao dia mba hitanao ny solon'iviko aloha? Na apetrako teto anie dia tsy hitako teo e! Sa ve ary lasa voalavo? Fa apetraka atao inona eto koa ary ny solon'ivy e? Asa tsony zao no ahitana an'izay? Tonga re dia mandehana eny amin'ny dokotera manao vaovao fa tsy hita intsony izay a! Eh! Amin'iny anie Rasoa ny ankamaroan'ny volamena e! Volamena daholo iny! Very aho volamenako! Sady iny ihany anie mba nahataratara anao tamiko hatramin'izay e! Tena tsy foko iny Rasoa ka! Ka aiza tsony moa izany no ahazoanao azy any an-davaka iny liana e! Ohatray! Ohatray marina! Any an-davaky iny voalavo matsy e! Sa zao e, sokiry daholo ah ze lava-boalavo hitanao ao. Very aho solonifiko e! Very aho Rasoa! Very aho! Ô Rasamy a! Inona e? Fa tsy io am-bavanao io ihany ve le solonify lazanao fa very e? Aiza koa e! Hay! Nareo mihitsy kay no efa mirehi-tori-daza. Zavatra tsy very akory fa ao am-bavanao ao. Tena io marina le dalako no. Misaotra akia Soary kely a! Efa saika tapaka ny hozam-piainako raha nisy kely. Mba nirao an'i Laza tapaky ny demony aloha ka nasaina e! Zay indray! Fa Farany maninona? ianao ty ho lasa adala amin'io toakatroakanao io. Dia miteny aho moa zay. Eo moa Rasoa a, inona ary ty? Dia sady lazanao zany aza toa tsy aoko. Fa lasa aiza e? Lasa nivoaka any izy. Atsoy izy dia asaivo mitondra hatrany e! Sa lasa aiza ary aloha le dala e? Zany koa ve Rasamy dia anontaniana? Efa mba lehibe ihany anie hoa izy iny e! Fa hono hoa Rasoa, efa firy taona moa zany zao Laza e? Eh eh, dia tena efa lehibe mihitsy ianao Rasamy a! Aiza koa? Aiza kisolonify eo am-bava aza moa lazana fa very? Aiza moa no hitadiavanao an'ny taonan'i Laza tokoa? Ka tsy tadidiko re Rasoa a! Ny taonako izao no tadidiko! 74 efa hey, efa miraikitra koa ny vavako ka! 74 taona izao ny bandy Rasoa! 24 taona re zao Laza! Hay moa! Ohatry ny iny mihitsy ny kalatokana keliko no niteraka azy. Io indray ianao Rasoa fa akaretim-po a! Ok'izay fa efa nomeny an'i Laza tsika e! Sady le kiary zany efa mba manomanomana ny hoaviny ko amin'ny resaka tokantrano. Raha azoko tsara dia efa tsy izay no nandehanany any. Marina mihitsy izany. Tokony mba tratrako mihitsy raha ny tena marina ny zanak'i Laza. Zany a! Tokony mba efa ho dodona amin'izany izy. Eh eh! Aza terenao amin'izany izy fa aleo handeha amin'ny sitrapony e! Fa antsoy aloha le dala amin'izay zavatra izay fa sao dia hita eo ihany ny mpivarotra k'no. Sy i andro vao firy koa zao? Sady tsy ilako manakotaba ny zanako any ianao. Miteny aho zay a! Ao moa Rasoa a! Ato le fiangonana ry laza a! Andraso eo vetivety fa atsoko izy e. Eh, ok ary e, raha tsy mampaninona an'i se a. Ah, tsy maninona mihitsy zany ka. Afaka atsoko amin'ny telefaonina anie izy e. Aha, aza makany fa aleo atsoky amin'ny telefaonina e. Fa hono ary se? Ahoana zay ry valy? Eh, fa firy moa zany nareo ny ray tampo e? Sa nareo darery e? Izy rery ihany no ray tampo ka. Ah, za tsy ray tampo amiko. Fa inona moa zany se e? Sa cousin ve? Mbola tsy zay koa e. Zandry radadabazy aho. Ah, za ny farany amin'izy rehetrarehetra e. Ay ve? Ah ah. Ary aleo antsoina amin'izay mino e. Sady za koa ty tsy dia aritra fa mbola maimaika kely. Ah, za misahirana tsony se miantso azy fa iny izy e. Oay. Eh, kiala mino kely a! Misy mita- misy bandy mitady androky eto. Oay, Laza! Mouah! Oay, eh, fa inona koa ty atandroky e? Fa tokan-kerindroky le olona. Eh, Tsy maninona re zany ry dadafara. Zany indray izao ny fiarahabana malaza amin'izao. Zany ve? De mahita atao nareo eny an-drenivohitra eny ka. Mba ho veleziko ohatran'izany koa ngamba kiala soazy rehefa hitako ka. Avelako eo nareo fa za aloha hamonjy ny ki- ny le tain-kapako ary amin'izay e. Dadabazy zay aho efa folo ny masony. Zay fa mandra-pihaona ry se a. Andao ary fa misaotra e. Oay. Ty misy zavatra kely mba ho ataonao todi-tanana any e. Za angaha mamely an'ireny? Eh, raha tsy rehefa mahita ihany e. Misaotra e. Ndana amin'izay le velo a! Ataon'i dada mahita aty nareo farany. Hum, fa angaha moa izany dia tena hoe le velo mihitsy ny fiantsonareo azy iny e? Ieko. Fa ahoana aloha ity tonga tampotampoka be ity e? Misy vaovao nga momba ny lasa niresahako tamin'lah? Fa inona hoa no dia mamaika amin'ny malalako hiasa e? Tsy aleo indray mba mianatra ihany aloha? Laza, mandatsa ve lah sa ahoana e? Aiza intsony ny avy tamin'ny dadanay an'izany? Raha ny tiako dia izany saingy tsy afa-manoatra e. Raha ny sitrapon'i dada izao dia hanambady amin'izay aho. Mety izany. Fa inona anefa ny olana raha hoe izany ka? Manana olana be mihitsy ihany amin'izay e. Lazao hoe sao dia mba voavaha ihany mantsy ko. Tsisy pakako. Sa alainao amin'izay ah? Hum. Jereo ity an-tanako ity. Tianao ve? Oay! Ary toa peratra! Tena marina ve ry Laza? Vonona ve ny malalaka sa mbola misalasala? Vonona ry Laza! Merci lesy a! Mouah! Ô ry levelo a! Ô ry levelo a! Fa makaiza nareo e? Miahaka fotsiny eto ny raharaha rehetra. Nareo tsy hita izay alehanareo. Aty ahy e! Mbola nanatitra ny vilatra i vinaty lahy nareo tany amin'ny zanakareo vavy ako no. Ahoana tsara ry le sampona be ty? Marina ve zany? Fa tsika taiza mbola nandainga taminareo? Tsika tsy mandainga zany a! Any zay miselaza zay e! Iza? I miselaza hoa! Sady bogosy no manana moto! Ohatran'ireny olona tsy mikasi-tany ireny e! Le ty lesy tena tsy. Maninona no tsy nentin'lah tato an-trano aloha zany olona zany niresaka tamiko? Koa tsy nareo no nitediaviny fa i Mino e! Sady nareo tsy azo atao hoe inona Atao moa no inona? nataony teo Ay e! Le ty lesy inona izany? Le nataoko teoko, izy roa nefa vao mifankahita, vao mifankahita de Mwa! Mangina eo lah! Ny asan'lah amin'izay atao, mampimetsy. Tena tafita nenareo kiala tokana kely iny dadatoa a! Mety olona deba be zao ny ray aman-drenin'i Meselazy iny e! Zany ve lesy? Fa hono hoa? Dia milaza handalo aty ve zany aloha zany tovolahy zany sa hoe any dia lasa? Za indray aloha no tsy haiko an! Fa raha za aloha ianao dia omeko azy tsisy atakandro kialaminy kely iny e! He! Tena hiadana ary ny zanakareo. Aza mba miadaladala lesy a! Fa nga izy ity zaza tsy tiana? Hita mihitsy toy ny hoe tsy mba zanak'antitra, teniteny foana. Ataovy ny asan'ny lava tsy hisy kitay an-tanana eo e! Dia rehefa avy eo ialahy dia midira ao an-trano dia velomy ny afo. Zavatra voakapaina reto ve tsy hampitomany ny mampiasa azy ry dadatoa a! Za aloha raha lasa manambady eo kialaminy kely de hanaraka azy any aho e! Le ty ve mitapy e! Any zao tsy mampiasa kitay mandiko no. Ka zao le ty ny aty ambanivohitra a! Rehefa raha efa nikapaly lameloha reo zao an, tsy ohatran'izao, loza lah mandehandeha fotsiny, aia le kitay no maina. Ka zany hoa ka. Hum, kay dia efa misy mpamangy an. Eny akiko, za koa aza mba gaga hoe tonga aty. Dia hanambady ve izany ry? Sa mbola noho ny boss? Ohatran'ny zava-baovao be amin'ilay tanana mantsy raha ny fahitako an'ilay peratra a. Hum, mba mahita koa ki nareo izany ka. Za angamba rehefa any am-panambadiana indray manampy fahalalana fa raha zao aloha tsy possible hanampy intsony. Mety foana akia izany a. Za aloha akia rehefa mbola vonona ny ray aman-dreniko dia tohiziko hatrany ihany ny ahy aloha ny boss a. Dia ahoana le ry izany? Sa hoe izay ity mahandry? Nendry koa, izay mihitsy. Sady vao manomboka fiainana ve akia dia tonga dia raikitra amin'ny tokantrano sy zazakely sahady a? Fa angaha voatery tonga dia hiteraka re tsy a? Aleo velezina dia mbola mafana akia ny vy a! Sady lany zara eo anie ny hafarany e! Ha! Ndry ngamba no matahotra ho lany zarako, fa raha za indray aloha akia. Tsy maintsy mahazo ny anjarako foana aho. Any amin'ny anjery manontolo izao dia efa bandy vaovao sy tontolo vaovao be indray fa tsy le narcisse sy le modeste ireny ihany no hita any. Dia tsy mba hanandrana ny bandin'ny ville ve ry kala? Aiza ko dia ry le coq de village foana ve? Eny e, marina ihany aloha ny an-dry e! Saingy ny ahy efa tongotra mby an-dakana akia. Mazotoa ndry, sady ny an-dry koa anie bandin'ny ville e! Fa hono hoa, mba ahoana aloha ry dadanareo e? Somary sarotiny ihany mantsy raha ny fahalalako an'i dada Bazy iny an! Afaka hanao inona moa izy rehefa iny no tiako e? Izay tiako ihany io! Humm, marina ny an-dry, saingy ny fanambadiana andraikitra hono dia tenerana avy amin'ny ray aman-dreny, sady tadidio fa ny tso-drano anie ry kala ka zava-mahery hono Ntaolo e! Marina daholo izany lazain-dry izany ka! Fa tokony ho hajaina ihany ny safidin'ny hafa. Ie, tonga akia za fa babay ndry a! Ok dia bye bye ary e! Tao ve nareo ry mino vao miditry ny trano a? Fa mbola nanao inona tany indray? Ka mbola nisy namako izay tonga taty dia mbola niresaka taminy aho. Namana? Hum! Aleo hazava ny resaka ry Mino a! Efa nolazain'i Levelo tamiko teo daholo anie ny marina e! Mila entinao miresaka aty amiko aty aloha izany olona izany fa tsy sao dia hanadala sy hanimba anao fotsiny. Tsy mba laza velively aloha izany e! Eny e! Ny toky fitaka fa ny atao no hita. Mba hahafahako miaro anao dia tsy maintsy izay ny lalana. Eto aty miresaka amiko izany lazanao izany. Ok re ry dada a! Ary aza mivazizitra be ohatran'io moa fa efa henoko izay e! Mety tsy ho izany aza ny hahatongavany aty fa tonga dia hangataka ho vadiny mihitsy. Vady? Tokony tsy ho maika amin'izany aloha ianao ry Mino a! Azo antoka tsara ve izany olona haka vady anao izany? Firy taona no niarahanao tamin'izany olona izany? Efa matotra tsara ve ilay fiarahana? Fanontaniana mipetraka ao an-tsaina daholo izany rehetra izany. Ngamba ataoko fa tsy zazakely intsony aho ry dada a! Efa mba mahalala ny tokony hataoko ihany koa aho. Mino aho fa efa matotra daholo ireo zavatra nolazainao ireo. Ary tsy handà ianao rehefa tonga ilay fotoana. Za angaha moa no hanambady azy e? Fa mba tsy hahalatsa-panenenanao amin'ny fanambadiana no ilazako an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Ny fanambadiana anie ry Nino ka tsy azo iverimberenana e! Rehefa lasa ianao dia lasa. Ary sarotra amin'ny olona no haka vady anao indray rehefa tsy matotra ianao teo aloha. Lava loatra dada ilay sermona ka! Ampy izay! Entiko eo izy amin'ny manaraka raha izay ny olana e! Ary ilay velo aiza? Any an-dakozia any e! Mitondra an'ilay zavatra nafarako ve ianao? Ilay inona moa izany? Hitanao izany e! Izany ve ny olona hanambady? Vao lalovan'ny zalahy fotsiny dia adino daholo ny zavatra rehetra rehetra. Tsy ho very ny zaza raha ohatran'izany. Ka mba tsy tadidiko re ry dada a! Inona moa izany ilay nafaranao anah? Hum! Tandremo ianao ry Mino a! Trondro maina anie no nampitondrako anao e! Ataova toy ny vola anirahako an'i Levelo. Loza marina! Tena tsy tsaroako mihitsy. Ty ary ilay volan'i dada e! Ataovy aty dia misaotra. Levelo a! Levelo a! Ahoana izay ry dadatoa? Fa inona koa izany ity mampitomany? Retroka e! Alao any izany fa ndany lesy ialahy aloha mba mitady laoka aloha fa tena nanadino ny zandriny lahy. Trondro maina fidiana fa zay no zay zao no mba tsaroan'ny vavako. De de zay izany ahoana dadatoa? Nenay anefa biby maloto. Ndany ialahy haingana fa aza miadaladala eo e! Maizina ihany ny andro. Dadatoa ko! Ô Rasamy a! Ô Rasamy a! Ahoana e? Ka mbola tsy tonga foana anie hoa laza e! Loza! Za ve hahita an'le zavatra tsony Rasoa? Fa zavatra inona indray? Le fandehaniko! Zao hahita trano hazo tsony! Ty rangahy ty tena mitaky mihitsy! Fa maninona e? Zany no mahamaika azy fa ny zanany tsy fantatra ze mahazo azy any tsy mahataitra azy akory! Fa lasa aiza marina aloha le dala e? Sa sao dia mba hatory any Rasoa a? Laza indray aloha dia miteny foana raha ohatra ka hoe tsy mody e! Tena misy mahazo azy any. Ko maninona nefa raha antsoina e? Zany ko mampiasa saina eo. Antsoy izao dia izao mihitsy. Ataovy eto amasoko eto. Ataovy amin'io finday ako io fa io misy fahana. Ii, tsy aleoko antsoiko amin'ny findaiko ihany. Fa maninona? Telefaonina mitabataba be tsisy zava-miasina mihitsy ny anao. Ary ny anao? Manoatra noho ireny tapa-mofo ireny ny angozany. Iny ve raha iantsoana dimy minitra monja tsy handreraka tanana e? Ary antsoy haingana ny zanakao aloha fa tena efa mampitaitaina e! E raha hamena eto ny zava-misy. Firy tokoa moa ny laharan'i Laza? Rehefa ho adala Rasoa mitenena. Efa ao amin'ny répertoire-nao ao. Tonga dia miantso fotsiny ianao. Ah, tokoa moa io ko. Aleo aloha antsoina. Allo? Allo? Lasa ve zao e? Ie, fa ahoana mama? Mbola anontaniana indray ve fa tsy lazaina dia lazaina e! Lany ny crédit Allo? farany. Ah, Fa aiza ianao zany anaka? Rainao ato efa mitaitaina mafy mihitsy. Aiza ianao zao e? Mbola lavidavitra kely ary mama. Teneno izy hoe efa tamy aho fa aza manahy nareo e. Aza adino ilay zavatra Rasoa a! Sy e! Dia tsy tokony tsenana ve? Mampime koa ne ry mama zany e! Za anie ka mandeha moto e! Dia le olona hitsena ahy zany andeha inona sa andeha bisikileta? Tsy maninona ary ry mama. Dia mba itondrao tapaka botra amin'le tolo-tanana hoe rainao e! Dia asio tsako e! Ahoana tsara ve ry mama? Ah, tapaka botra hoe de traky. Zay aloha fa lany ny crédit-ako. Ok. Aiza ho aiza hoe le dala Rasoa? Efa ho avy hono izy e. Efa tonga koa ny hafatrao. Zay fa hikarakara aloha. Ok ok Rafotsy a! Sioka tokana fotsiny no ataonao rehefa milamina ny kaly eo dia midy ny daty e! Aza tsony no ahavitana misoka amin'ity nify banga e! Hafa ny taloha, mipeko fotsiny ianao dia efa kopy izay. Sira sira Rasoa a! Ary fa maninona koa ary ty moto ty izany e? Ohatran'ny mitsitokotoko be izany lery. Za ve lany solika e? Ohatra e! Toa maty koa aza ny jiro izany ko. Oh, aleo rangahy hidina dia jerena kely aloha momba an'io jiro io a. Tsy afaka ny andeha maizina any ako, ty andro maizim-bolana be ty. Inona re ny olan'ity moto ty e? Sa ve ato amin'ny batterie no tsy mahazaka an'ilay jiro? Aleo rangahy andramana velomina raha velona. Ohatray tena tsy velona le ty e. Aleo andramana indray mandeha. Io kosa fa velona ka. Entiko any aloha ty na ny ho any na tsy ho any fa maika ako. Nefa ny andro tena maizina tanteraka. Noho izany mila mitandrina be lahy ry laza. Tokony tsy niandry ela be tany amin'ireo mino koa aho ka le moto efa tsy dia salama loatra ihany. Ohatr'izay ihany koa moa rehefa mba tafo foana e. Tsy ampy mihitsy le andro mba hitafana kely. Fa amin'ny manaraka angamba handeha maraina aho dia mba afaka mody aloha ka. Fa na izany ary aleo asiana mafimafy ihany fa ohatran'ny mba malaladalaka le lalana ko. Tena mety mihitsy izany hafanganam-pandehako izany. Oay! Ah! Ka, ka, marary aby ny vatako. Fa aiza ary aho izany e? Shh! Aza mbola mihetsika mahery aloha ianao e. Eh, fa aiza izany? Dia izy ianao raha tsy mahadiso. Ary inona daholo ireto fatim-patorinareo amin'ny tenako ireto e? Vola re ny anarako a. Dia aty amin'ny hopitaly ianao izao. Accident ianao omaly hariva e. Dia izay ny anton'ireo bantibanty be amin'ny tenanao ireo. Eh, dia efa maninona no no ianao miandry ahy aty izany? Dia tena tsisy tsaroanao ve ny zava-nitranga omaly hariva? Ha? Zay vao tsaroako fa maty le jiron'ny moto ako omaly. Dia nifanena tamin'ny fiara, fiara ohatran'ny jiro ilan'izay. Za nihevitra fa samy moto zay de de zay no tsaroako farany. Oay, ary aiza ny moto ako ry vola? Arahabaina aloha ianao tsy maty fo aman'aina e. Fa raha tsy madiso, iza moa ny fiantso anao? Laza, Laza ny fiantso ahy. Fa iza marina ianao e? Efa nolazaiko anao teo re ny anarako ah. Izaho no nitondra an'ilay fiara jiro ilany tamin'ny alina iny e. Noho ny tsy fahazarako ny eto an-tanàna dia nidona tamin'ny poteau ilany ny jiroko ilany dia maty. Aika hody aho ka tsy afaka nanatona garage intsony e. Dia nentiko tamin'iny jiro iny iny aloha. Dia izao, izaho no nitondra anao taty amin'ny hopitaly. Dia ahoana angaha izany ny ray aman-dreniko? Tena mitaitaina any izay ry zareo. Azafady kely koa anie ny findaiko raha hitanao e. Mm. Iantsoko kely an zareo aloha. Mm, reto, re daholo ary ny zavatra rehetra e. Tsy haiko ny misy ny findainao a. Misaotra akia. Ary tena niantso imbetsaka tato ry zareo. Aleo aloha antsoina e. Ary iny olon-tianao angaha tsy mba antsoina ka? Toa hitako misy hoe tiako ny antso anao mantsy io. Hmm? Azafady a, tazako tampoka. Antsoina daholo ka. Fa aleo aloha dada sy mama no antsoina mialoha. Allo mama. Ahoana lesy a! Dada ihany ty lesy le ty a! Mama tsy ato fa lasa any amin'ny polisy. Fa aiza ialahy no tsy nody e? Dada. Eny hoa. Aty amin'ny hopitaly aho. Hopitaly? Nanao accident aho omaly hariva fa tongava aty fa tsy misy olona mihitsy aty. Fa efa nanao ahoana izao ialahy e? Ao lesy fa ho avy izahay a. Aza ela e. Tonga dia mitondrà sakafo sy rano. Eny lesy a. Mandainga izany raolona a! Hmm? Maninona koa izao raha tsy mandainga ohatr'izany ianao ka? Fa inona koa izao no lainga lazaiko amin'izany ka? Fa za izany biby aminao? Hum! Antsoy amin'izay ary ny olon-tianao e! Izahay moa izany efa biby. Azafady re ry vola. Le olona mikarakara no tiako hotenenina teo. Fa za izany tsy mikarakara? Eny e! Aleo aloha za mba hiraika kely hatory fa mbola tsy natory mihitsy hatramin'ny alina. Fa za rehefa tonga ry zareo an. Hay, bonne nuit ary ko. Mm, merci lesy ah. Dada, lasa vetivety aho aloha. Fa ho aiza? Tsy maintsy hiakatra izao dia izao aho. Any amin'ny hopitaly hono Laza vao niantso ahy teo. Manao inona any? Angaha moa izy tsy manana ny ray aman-dreniny ianao no hiakatra? Izany ka! Manana ray aman-dreny tsara mihitsy izy. Mhm. Hijery azy fotsiny aho fa tsy hoe hikarakara akory. Izany e? Accident anie hono izy omaly e! Tsy hay hoe naratra mafy ve sa nanao ahoana? Ka mandehana ary e! Nefa tokony hoe hum, any ianao dia mba manararaotra miantsena kely aloha. Ny pétrole, siramamy, ny trondro maina kely efa mahazatra e! Ary raha tsy tafaverina androany aho izany dia ahoana? Fa ahoana ianao no tsy ho tafaverina androany e? Raha hijanona any ianao dia aiza no hatory? Sa efa fantatry ny ray aman-drenin'izany tovolahy izany ianao io? Fantany aho ka! Jereo amin'izany. Dia tsy hahita toerana hatoriana any koa ve na dia hoe vahiny aza e? Aa! Aleo hazava ny resaka. Mila mody androany any ianao ry Mino a! Tsy ilaiko matoritory any amin'olona any. Tovovavy anie ianao e, saro-pady. Eny e! Marina izany saingy ezaka hifankafantatra sy hihaona amin'ny ray aman-drenin'i Laza aho e! Sa sao dia tokony hiaraka aminao any ary aloha Levelo e? Ahoana hoe dadou? Mba avereno ndre mandeha hoe fa tsy henoko tsara le izy teo. Fa nga koa zany le vendrana ity efa neny resaka tao ndray e? Efa ela be tsika tao a! Ah, niandry an'izay koa zay latsaka fotsiny tsika e! Hehehe, mety mihitsy za hevitrao zay. Aleo aloha za hiomana kely vetivety ary e. Fa angaha moa za efa nanaiky izany hoe hiaraka aminao e? Aleo ihany ianao tsy mandeha an'izany ka. Ny hitandremana anareo amin'ny tomobile koa no tena henjana. Hi, io dadatoa mba resaho a! Za ve rangaha mba te hijery an'le valy de. Aleo hilamina mihitsy aloha ka. Na any atsimo sy avaratra any aza angaha misy fantatr'io akory. Hanahirana ny hitady azy any raha sanatria very. Eny e! Tena ho sahiran'le zalahy io any aloha ianao e! Fa zao ry Mino a! Hmm? Mba miezaha mody androany ihany ka! De tsy hisasa indray aloha za ny zahako no. Lasa ialahy misasa! Ay! Jereo anie ty loton'lah e! Fa raha tsy mandeha izany nareo dia tsy mba mahalala misasa sy madio mihitsy. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 9 ora alina. Klo nareo e, zay fa mazotoa. Soava ty ianao ry Mino a. De mba itondray siligoma sy bonbon misy tahony aho e. Le ty ve zazakely e? Lasa elah mamoaka omby amin'izay. Zay ry Mino a. Fa ndeha ho aiza ry Mino no toa dia manao dia maika ohatr'izao ah? Dia tena tsy mahita ny ambanin'ny maso mihitsy moa izany ko. Oay Salohy, tena andeha hiakatra akia ah. Fa angaha akia dia zavatra maika be no hiakarana? Loza anie ry Salohy fa tratra hariva taty laza omaly dia nanao accident tany an-dalana tany hono e. Izany ve? Izany no tsy maintsy hiakarako. Ah, traiky? Dia tsy naninona ve akia sa nanahoana? Tena tsy haiko akia a! Milaza fa tsy naninona izy nefa za matahotra. Milaza koa izy hoe any amin'ny hopitaly. Olona tsy maninona ve ho any amin'ny hopitaly kia? Dia raharaha izany akia ko! Fa nifandona tamin'ny inona hono e? Tena tsy haiko ka! Nilaza fotsiny izy hoe accident dia izay. Aleo aloha za akia hanainga fa sao dia tsy mahatratra fiara miakatra ka! Sao dia mba afaka ampijereko zavatra any aloha ndry e? Mety ho vitako ve izany kia? Mahalala anie ilay hovonjeko any e! Mety ho sahirana aho raha sanatria ka tsisy olona miandry azy ao. Ka rehefa mody ange izany e! Mba mandalova akia any amin'ny oniversite a! Kiala mino a! Kiala mino a! Oay dadafara! Fa misy inona? Ny telefaonina androky e! Ny telefaonina sy ny kara-panondro tavela teo ambony latabatra teo dia zay no nanenjehako androky aty ko no. Zany ve? Ie. Ary nareo mievina tsy miarahaba olona akory? Ah, akory mademoiselle a! Mademoiselle inona koa e? Fa angaha tsy fantatrao za? Fa ia moa ty zany e? Maty aho Kay kala salohy ary niova be ty izany a! Tsy ohatran'le nahataratara taloha iny ko! Fa ohatry ny inona hono le nahataratara taloha? Ataovy aty le zavatra raha mbola hiresaka eo nareo fa tara ka! Afaka miresaka mandra-pahariva nareo rehefa avy eo. Tena marina izany! He! Ty le telephone a! De aiza re izy teo e? Aiza moa no nasiako azy teo? Aty le karatra. Tsy karatra anie ty ry dadafara e! Karatra ao ihany ty fa tsy anah zany. Za koa ve de ho ratsy be ohatran'io e? Mety any dadabazy ngamba ty ko! Vakio aloha ny anarany e! Shh! Sady ty lazainao telephone koa aza telephone efa maty tamin'ny taonjatoko! Ilaozako loha nareo e! Aza adino le zavatra nafarako rehefa averina a! De ahoana akia zany Salohy a? Ahoana amin'ny inona? Inona izany izao no tianao lazaina? Ndroko a tô lasa hafa be ko! Aiza le taloha le be taim-paraky kely le mahafatifaty kely ahy iny? Hehe! Zao ve ndroky ho zakako tsony? Ndana mody ry levelo fa aza mitapitapy eo a! Nareo no te ho vaky voditongotra sy be malabary mandra-maty any. Dray dray dray! Calme fotsiny ndroko fa vô lasa manambady any amin'ny ville any kalaminy kely de any aminy aho no mipetraka. Ohatran'ny vazahako vao hitan-droky indray. Hum, na dia avy any atsinanana indray aza ny masoandro no hilentika, tsy hiova vazaha izany ianao e. Eh eh. Ary iza koa ary izany mandondona izany e? Ary tsy fantany ary ve hoe aty amin'ny hopitaly izy? Nefa vola aty resy ny torimaso be ery. Sa ve ho fohazina e? Aleo rangahy fohazina fa mandreraka koa izany olona izany e. Sa ve mety hoe ho mino izany e? Vola, vola hoa. Ô ry vola! Ah, ahoana lesy ah? Azafady e, mba vao kely aloha izao olona izao fa efa ela no nandondona tao. Fa angaha koa izany aty amin'ny hopitaly aty mila ampandrosoana izany e? Ka efa ela be anie izy no nandondona tao e. Mba jereo aloha fa tena mahakamo be ka. Ay, ok ary e. Mandroso ô. Manahoana izay ianao anaka? Tsy nisy tapaka ve ny tongotra? Na hoe taolana hafa? Tsy dia naninona ka. Fa accident ve moa tsy haninona e? Somary maromaro kely ihany ny ratra amin'ny vatako. Dia hono hoa lesy a! Narinona ve izany le zavatra nafarako e? Fa ty le rangahy ty koa ve aloha mitapy e? Za maninona anao e? Zany ry mahamaika an'ity ao. Fa hono hoa anaka, izy ve le vinanto vaviko sa mbola tsy izy? Oay, azafady tokoa. Izy aloha ny vola e. Ahoana re zany ny hanazavako anazy e? Ie, zay dahy re no nifandona tamin'ny alina iny ry izy mivady a. Faly mifankafantatra aminareo aho. Dia ianao ve izany no nitondra azy taty amin'ny hopitaly? Eny tompoko. Ah, tsy hanazava zavatra be dia be aminareo aho angamba aloha fa raha ny tiako an, dia mba tsy hanahirana be anareo mivady. Dia aleo tohizana any an-trano ny fitsaboana an'i Laza e. Tsy maninona fa izaho moa nandona an'i Laza dia tsy maninona fa etoako daholo ny lahy rehetra fa tsy maninona. Ah, ka sao dia hanahirana an-dry izany ry vola? Non, Laza. Hitako eto fa somary efa lehibebe ihany izy mivady ray aman-dreninao. Ho sahirana be mihitsy zareo hikarakara an'ilay ety. Izaho nefa tsy maintsy mandeha fa mbola misy zavatra tsy maintsy andehanako. Ateriko mody aloha nareo an, dia andefasako dokotera spécialiste fotsiny any an-trano isan'andro. Izay an, aza manahy nareo fa izaho no miantoka lahy rehetra e, aza matahotra. Marina ihany aloha ny azy ry Laza a! Sady izy koa ve moa no nandona an'lah tsy ho izy no hiantoka e? Eh, tsy nandona ahy izy ka. Nifandona izay. Mety ho za aza ny diso ngamba raha ny tena izy. Ah, ka izay ne no lazaiko anareo hoe tsy resaka lava be ny amin'izany ahy e. Ah, andraso. Ty aloha misy deux millions d'ariary an. Anaovana fikarakarana fotsiny iny. Ny fitsaboana rehetra re aleo anjarako a. Miandry ny hevitrareo ary laza sisa. Dia ahoana izany anaka? Tena hitako hoe ho sahirana tokoa anie izaho sy rainao e. Marina mihitsy izany. Ka tena tsy... Laza! Jereo anie izy mivady ireo e. Andao andeha fa any an-trano aho tohizana ny fitsaboana. Omany ny entana dia ndao tsika andeha. Tsy manako lazaina intsony aho e. Ndana ry ndry mandamina ny taratasy ivoahana e. Zay handamina ny entana ato. Ok ary e. Lasa vetivety aloha aho an. Vetivety fotsiny. Aiza ho aiza amin'ity hopitaly be ity ary no misy azy? Sa ve ho anontaniako olona e? Nefa iza no hahafantatra azy aty? Hmm, aleo rangahy antsoina. Loza fa maty koa aza ny findainiko. Dia inona moa izany no ataoko? Sa ve ho teteziko isaky ny varavarana dia ho hita eo izay misy azy? Nefa tsy ho hariva eto ve ny andro raha hitety an'io efitra be dia be io za e? Aleo rangahy anontaniako eo amin'ny akay ah. Nefa iza moa ny anaran'i Laza feno? Tena tsy ho hitako raha misy azy raha izao no mitohy ka. Aleo aloha insistena indray mandeha e. Tena tsy azoko mihitsy koa izany. Maty ve izany ny findainy e? Tapaka avy hatrany mantsy ny antsoko. Tena nanapa-kevitra hody aho fa ho tratra alina aty raha izao no mitohy ka. Sady eo amin'ny sampanana tokana malaza misy angatra. Efa maromaro ihany ny voa teo hozy ilay tsy mahay manisa zaiko. Aa, tena tsy hevitra ity ka. Aleo mody dia amin'ny manaraka. Na dia tiako aza ianao ry Laza tsy hamono tena aminao aho. Ah, milamina daholo angamba ny zavatra rehetra ry izy mianaka. Afaka mandeha amin'izay angamba aho an. Afaka ampitso miverina aty fa tena misy zava-dehibe tsy maintsy andehanako. Eh, eny ary e. Eh, tsy maninona anie ry vola raha hoe tsy afaka mitsidika azy ndry e. Afaka mifampiantso fotsiny tsika. Sady efa milamina daholo koa izay e. Tsy maninona re izany anaka. Mba tsidiho fotsiny izy rehefa malalaka ianao. Sady ianao ihany rahateo moa mahalala izay programanao any ko. Oh ry mama a! Ka lasa manahiran'olona fotsiny. Sady za nefa tsy maninona e. Misaotra ry vola, tena efa betsaka loatra ny vitanao taminay. Ay, eny re a! Zavatra tokony tsy maintsy nataoko ireny. Izay aloha fa andeha ary zareo a! Andraso kely aloha e! Fa nankaiza teo koa ary moa izany ity le Rasamy e? Le rangahy iny koa aloha dia efa manondrana foana. Tsy efa any amin'ny tolo-tanana indray angamba izy izao. Fa misy ilaina azy angaha e? Ie, ka tokony mba ho hita eto izy hitsodrano an'ity vinato keliko ity ko. Vola kely mantsy azafady e. Fa angaha moa dia tsy vitan'i mama izany e? Izany koa ve dia ilana an-dry dada? Nareo mianaka ireto koa. Tsy maninona re izany ry mama Rasoa a. Hilozaka aloha nareo mianaka a. Aza misalasala miantso raha misy manahirana. Misaotra akia, mandra-pihaona ary e. Tena veriveriny lavitra mihitsy ity laza ity dia tsy mahita ny eto ambanin'ny maso. Tovovavy sady taviny iny volony ohatran'izao ve dia jerijerena fotsiny. Mandra-pihaona e. O ry laza. Ahoana ry mama? Tsotra izany hoa raha zanak'olona a. Za aloha dia efa nihevitra mihitsy hoe izy izany ilay vinato vaviko, izay no ohatran'ny nahatonga ahako efa niteniteny foana aza. Aha, tsy izy iny ka. Oay, tena loza tokoa ry mama. Nitonatonana fotsiny any amin'ny hopitaly any izay izy. Ny findaiko ity maty. Mbola tsy nisarza ihany hatramin'izao. Oadry, fa angaha ihany nafarana taty? Dia maninona moa izany raha nantsoina haka aty an-trano? Mama koa izany efa hoe maty le finday. Mba sarizena io findaiko io ry mama azafady a. Mba ialako tsiny aminy. Ty nga zao haiko e. Sady ny anareo tsy mba ohatran'ny anay sy rainareo fa sarotra ery ny mampiasa azy ko. Eh, tsy sarotra izany io ry mama. Ataovy aty ametahako azy dia mama mametaka azy amin'ny prise fotsiny avy eo. Ty ary e. De ty koa chargeranao. Fa le rasa moa zany de aiza e? Tsy mbola hita foana moa zany izy hatramin'izao, tsy mbola tonga ato an-trano any. Ary sao de mba lasa naka pension sa mbola tsy fotoana moa zao? Tsy mbola fotoana fakana an'izany re zao ry laza. Mety lasa nirevy indray zao le rangahy iny raha azoko tsara. Mahita iny miditra eo ka hoe mamo. Zaza kely marary ohatr'izao ve dia ilaozana amin'ny revy fotsiny. Aa, moramora ihany aloha mama ka. Za anie tsy mila andrasana e. Sady dada koa na mama aza tsy manakorontana antsika mianaka izany rehefa tonga izy ko. Tonga dia any ambony fandriana. Ka tsy tokony hanao aza mihitsy izy amin'izao fotoana ohatran'izao e. Mba vao aleha, zafady Rasoa. Zay ny anao fa tonga. Hum, mahazo ianao androany. Mama, inona ary ity? Fa taiza indray moa izao ianao le rangahy lava tongotra ty a? Tsy efa ny tenanao foana amin'ity trokatrokanao ty. Otry! Fa tsy ianao ihany ve Rasoa no naniraka ahy hiantsena? Tena ramatoa efa manao retour d'âge mihitsy ity ka. Aoka izay e! Aza asiana resaka lava be fa karakarao ny sakafo aloha fa mba hinanana fa tena noana izany e. Dia ahoana tsara hoe ry Mino? Izany e, tsy hita avy tao amin'ny hopitaly intsony izy. Tsy haiko na maty na hoe efa lasa nody. Antsoina indray izy an, maty hatramin'izao ny findainy. Ka zay anie le efa noteneniko hoe sao dia tokony mba niaraka e. Raha tany aho zao afaka nitediavintsika eraka ny tanàna zay. Kiratsy tanàna kely ohatrin'ny aty lesiko. Mangina amin'izay aloha anao anaka fa tsy mahasoa anao anie io ranomaso io e. Fa zao, rehefa nandinika aho dia aleo ianao aloha manohy fianarana ihany fa tsy mbola matotra ny fiarahanao amin'izany olon-tianao izany e. Matotra be mihitsy ry zareo ka! Za azy efa nentiny tamin'ny moto be mihitsy nankany am-piangonana k'lo. Mangina eo ho'a ialahy a! Tsy resa-jaza anie ity izany resako izany e! Ekena amin'ny fiainana iray manontolo izany. Ny an'i Dato koa zao ve zaza tsony e! Sady nareo ihany no niteny fa tsy manam-bola hanohizan'ny fianarana ko. Ka na hivarotako ny tanindrazako aza letsy a! Fa angaha moa izany io anareo rery ka? Le ty lesy! Ny anjarako no amidiko fa tsy ny elah! Le tany aza mbola tsy voazarako. Aa, tsy maninona re izany e! Tsy tokony hampifamaly anareo izany. Afaka atao daholo izany rehetra izany fa aleo aloha izaho mba hifampiresaka amin'i Laza rehefa velona ny findainy. Dia hita eo ny atao. Zany olona efa tsy hita zany ry Mino no mbola andanianareo crédit ihany e! Aleo izy ho any raha tena tena tia anao izy a! Tonga eo foana. Dada a! Aleo aloha mba miala nenina farany ka! Aiza no ahalalanao an'izay zavatra nitranga taminy tany? Mety hoe tsy hisy toerana azo ni-charger-na finday any amin'ny hopitaly. Ehe! Ala nenina farany ity e! Eny e, afaka miala nenina ianao fa zao an! Tsy hipevitra amin'ny momba anao intsony aho raha mbola zany olona zany ihany no anankinanao ny fiainanao. Diniho tsara. Hianatra sa hanambady? Raha za ndroky manambady ka! Nga ny fianarana mety tapitra izany? Fianarana foana hoe fiainana ko. Mangina moa ry dadafara a! Mbola manana fotoana afaka handinihana an'izany aho. Tsy maintsy miantso an'i Laza fotsiny aho aloha ahitana izay atao e! Antsoy mihitsy izy retsy a! De teneno izy hoe aza adino hoe le zavatra hoe hozy izy dadafara e! Fa zavatra inona izany? Tonga indray le ty sy ny hadalany. Zavatra inona indray izany? Anay roalahy ihany no mahalala anazy kino. Ah, tonga de fantany zay vao tenenin-droky aminy e. Elako lavitra ny resakareo. Diniho tsara ry Mino a! Eny re ry dada a. Aza adino a! Ohatray, vola, fa atao miverina sahady. Vao omaly anie ndry no nandeha e. Fa angaha tsy mety e? Afaka mandeha anie za raha ohatra ka tsy tia lahy e. Ah, aka, tsy niteny an'izany aho fa milamina ve aloha ny zavatra nataon-dry tany e? Zao za hita lahy eto zao ve moa dia tsy hilamina e? Matoa za tonga aty an, dia lamina izay ny zavatra nataoko. Ary mety azoko fantarina ary ve ilay izy e? Inona ilay tena nahasahirana be tany? Tena izany ve no tianao fantatra ry Laza? Sao dia mba zavatra hafa kosa e? Eh, tena izany ka! Bandy ve? Sa asa? Sa ny ray aman-dreny? Sa hoe inona e? Maninona moa raha avy dia tsorina ry Laza fa te hahafantatra bebe kokoa ianao ah? Afaka lazaiko anie mombamomba ahy e! Eh, tena tsy hitako marina izay ho lazaiko. Te hahafantatra azy aho nefa tsy sahy. Eh oh! Laza! Hein? Toa lasa lavitra be anie Laza any e! Verena ihany aloha ety ka! Za mbola eto akaikinao eto. Ahoana tsara izy ianao? Io io efa miverina. Fa maninona hoa nalefa lavitra be ohatry ny io ny saina e? Misy zavatra tianao lazaina amiko? Aka, tsisy. Fa iza marina moa ianao ity ry Vola? Io io efa vaky ilay resaka. Ilay olona nandona lahy tamin'ny fiara re a! Nga tsy tadidy sahady? Aza dia mihanihany ohatran'io moa e! Ny tiako ho fantatra dia hoe iza? Zanak'iza sy ny sisa e! Avy eto Madagasikara ihany aloha e! Dia zanak'i dadanay sy neninay. Oay! Kay ve misy vahiny ato e? Aiza koa e! Vahiny izany ry ary Nendrasoa a! Za aza no tena efa tompon-trano ato ko! Tena marina izany anaka! Ka inona hono ity vaovao entinao? Salama tsara ve aloha ny ray aman-dreninao any e? Ah, Nendrasoa a! Za anie ka tsy manana ray aman-dreny izany intsony e! Izany ve anaka? Ie, fa lasa nirangolahy avokoa izy roa. Eh, mahereza. Ananjoko Lara ihany aho fa tsy hita hoe aiza no misy azy e. Nisy vono olona mahavoarohirohy azy izay dia lasa izy. Za rery sisa ity tsy ambotsy lambo e. Mivoaka ihany ilay saika tsy holazaina teo ry Vola. Ah, fa zao zareo ah. Nisy aretina nahazo azy izay no tsy naha teto an-tanindrazana kely ahy volana vitsivitsy. Dia efa eto indray aho izao. Fa angaha moa izany ianao anaka tsy mbola manambady na koa hoe fofombady fotsiny ihany? Mbola tsy manana an'izany ry hatramin'izao aho. Vao vita haingana mantsy ny fianarako e. Mpitsara no nataoko saingy. Tsy maintsy hitantana ny orinasan'i Dada sy Neny aho. Olona fotsiny mantsy izao miandraikitra azy izao ko. Hainareo ihany nefa izany mampiasa olona izany. Tena ohatran'ny hilamina ihany ialahy ry Laza raha miditra amin'ity sipa ity a! Dia ahoana nefa mino? Sady tiako ny tia, tia koa nefa hitako hoe taraiky amiko izany. Sady tavy no ny volony. Ye! Laza! Ao aiza indray e? Elah dia mitsoaka foana isaka an'izay miresaka amiko. Avereno haingana aloha. Fa misy inona e? Ie e, aleo aloha za rankizy hikarakara atoandro kely a. Dia mazotoa nareo miandry e. Eny ary ry Nendrasoa a. Fa anefa sao dia misy azoko anampiana anao aloha? Afaka mikarakara miaraka aminao anie izaho e. Aok'izao ihany re anaka a! Aiza koa moa no hampikarakarako anao ohatr'izany e? Simba ny saribao eo ny endrikao tsara tarehy. Nendrasoa ty! Za anie mipetra-drery e! Tsy maintsy za daholo ihany no mikarakara ny sakafo hohaniko. Tena tiako anie izany mikarakara izany ry Nendrasoa e! Dia ilaozanao re ireto ve izany ary vola? Eny tokoa ary lazako, raha za aloha anao dia tsy namelako e, fa toraka eto tongo-pandriana mihitsy. Nareo mianaka re dia mahatsikaiky mihitsy, ka inona ary izany ataoko eto e? Ndeha ary fa ekena e, hijanona eto akaikinao ary Laza a. Omena an'i Mazotoa ary izany Neny Rasoa e. Eny ary re anaka a. Dia ahoana amin'izay ry Laza? Efa nanahoana aloha izay ianao e? Izao e! Fa angaha hono kitsy ny andro marary indray ty nareo ah? Za zao mihevitra fa any an-drenivohitra ndry amin'izao fotoana izao. Loza anie ry Salohy e! Fa naninona akia? Maty angaha ny olon-tian-dry? Sanatria! Tsy maty izy ka! Fa tena tsy hitako tao amin'ilay hôpitaly lazany intsony izy. Avy eo indray tsy mandeha intsony ny findainy hatramin'izao. Manao zavatra hafa mihitsy kia za. Fa zavatra hafa ohatran'ny inona akia? Mety hoe tezitra amiko izy, na hoe tena voa mafy dia tsy maintsy nentina any ampitan-dranomasina. Dia inona izany kia no ataon-dry a? Sa miandry izay fotoana andraisany ny antso fotsiny? Tsisy azoko atao afa-tsy izay ihany akia. Na ny ray aman-dreniny aza anie ka tsy mbola fantatra akory e! Dadanay no tena manondrana be. Asaina miverina mianatra fa tsy matotra hoy Laza. Misy marina ihany akia neny dadabazy a! Fa ndry ihany anefa no tompon'ny fanapahan-kevitra. Rehefa azon-dry antoka izy fa haka vady an-dry ve hum dia lasa ndry izany ko. Tena very hevitra akia za. Tsy hitako intsony izay atao. Inona akia no tokony atao raha amin-dry ny toerako a? Hiverina hianatra ve aho sa hoe ahoana? Hum, insiste ihany aloha kia. Dia hita eo na mandray finday izy na tsia. Avy eo ndry mandray fanapahan-kevitra ko. Marina akia izany a. Kiala mino a! Eh, kiala mino! Misy maneno ato amin'ity ito e, sady matahotra ihany ato amin'ity a telefony ity. Ito a! Hoy, sao dia mba ny ankizin-droky izany ry kala? Aleo aloha jerena e! SMS ity. Hoe manao akory? Eh, inona hoe? Shh! Toa indray ilay manadala saim-bahoaka. Mahazo vola 21 tapitrisa sy sprinter iray hono dia congélateur anankiray e! Efa tsy mahazo mbola sahy ihany mpandefa an'itony. Dia oviana hono izany no alaintsika? Sao dia mba i Levaly no nandefa an'izany ho antsika akia? Mahereza ry Levelo a! Zavatra tsisy io. Reraka fotsiny ianao nitondra an'ity finday ity naka tiako. Hovidian'i Lery lafo izao fahasemporako izao. Mamitapitaka fotsiny tss. Fa nga zany nareo koa mahalala an'izay nandefa an'io e? Fa nga tsy le téléphone? Fa nga tsy le téléphone fiantson'ny lazandroky iny e? Sa misy olona hafa mpiantso androky koa ve? Ary sao dia mba zay ary ny tsary hamitaka antsika e? Ny haiko koa zay ka! Ndana amizay nareo mody fa mampime be ka! Telephone koa ve dia misy hoe fiantsoana olona tokana fotsiny? Fa ahoana? re Rasoa! Oh Rasoa! Azafady kely koa e ry vola mba vao dada zao. Sady efa mamo indray izy izany. Ah, ay! Mandroso re ry dada a! Ela ny ela fa nisy tovovavy niantso dada ihany ny tenanay. Sa ve Rasoa ty e? Aleo aloha jerena tsara. Any feo aloha tonga de tsy izy e. Ny paoziny koa. Aza mirediredy eo dada fa mahamenatra olona koa nareo. Tsy mba menatra an'io vahiny io akory nareo. Oka re ry laza fa tsy maninona izany ah. Za koa ve dia hanao vahiny foana e? Zaza ho ampagagako. Fa hono aho lesy ry laza a. Hoe ahoana? Fa izy ve no levon'aty vaviko sa hoe aha? Dia ahoana izany ry vola? Valio, ianao anie no anontaniany fa tsy za e. Eny re a! Izy re ty fa ahoana? Faly mahafantatra e! Dia mahareta hatramin'ny farany rankizy a! Mifankatiava fa dada sy neny mpitsodrano e! Dia tongava soa ny andro malaza! Fa ahoana indray moa izany ity rangahy efa midelira be ato ity? Ary efa mamo vao maraina indray ity a! Faly tena faly aho Rasoa! Faly aho io! Io hitanao io ny vadin-janako e! Mbola hitan'i Zafiafiko ihany ary raha izao no izy k'no. Ha? Fa angaha moa izany laza izany tsy zanakareo fa zafikely? Eny reto a! Zanak'le vavy tokana izy. Efa maty renireniny ry vola. Taizanay mivady izy. Hay ve e! De ndao aloha za ampio hibata sakafo ry vola fa efa masaka anie ny sakafo ato e. Ah, eny ary e. Fa misy finday maneno zany ry Laza. Sa tsy anao ve io? Hum, raha izy fa mi-insiste be mihitsy. Tena mino ty le ty e. Dia ahoana? Aleo rangahy tapahana any e. Ohatry, fa atao tapahana fotsiny e. Aza dia mampijaly olona ohatry ny homo ianao ry Laza. Vola! Fa aiza ihany ty ndry e? Ho avy re ny Nendrasoa a! Dia ahoana? Sanatria ve dia ho afoko mino e? Nefa tena latsaka tanteraka amin'ny vola koa. Eny fa na dia dada sy mama aza. Aleo rangahy aloha dia ho hita eo ny momba ny vola. Rehefa tsy milamina ve tsy miverina amin'ny mino ihany. Dia nanao ahoana ihany ny fanapahan-kevitrao ry Mino a? Tsy mamerina manontany anao intsony aho a! Ala nenina farany ny aty! Ka iza aza mbola tsy mandray finday hatramin'izao ko? Tsy aleo ve ry dada mba miandry izay fotoana andraisany antso a? Tsy fantatrao na marary mafy izy any na tsia. Ka antsoy e! Ataovy eto masoko eto izao dia izao! Zay olona tsy fanta-pototra rehetrarehetra zao no. Andray kosa ry dada e! Za maninona e? Afaka antsointsika zao dia zao mihitsy izy raha zay no tianao ho fantatra e! Ka antsoy ary! Inona indray no andrasanao? Miara-maheno eto amin'izay. Aleo rangaha antsoina mihitsy izany a! Allô? Allô? Laza! Fa maninona ianao izao vao mandray ny antsoko? Tsy afaka miresaka lava be aminao aho fa zao e! Maninona no dia navelanao irery tany amin'ny hopitaly aho? Mba nanafatra anao ihany aho nefa dia tsy tonga ianao. Tsy maninona ry Mino a. Samy manana ny atao hoe tia ny olona e. Zay, veloma ianao. Laza! Laza! Tena tapahany marina. Hitanao amin'izany? Olona tsy tia anao akory. Mazava fa tsy hakanao vady izany izy. Omano ny taratasinao dia miverina mianatra ianao. Tsia, tiako Laza ry dada. Andeha hitady azy aho ka. Ary hanazava ny antony tsy nifankahitanay tany. Aiza intsony ny ahitanao azy amin'ity tanàna be midadasika any Arivo ity e? Ho fatifaty foana eo ianao vao miteny azy zay. De rehefa tonga any androko de aza adino intsony le zavatra mba nafarako a. Inona indray ny an'le tsisy saina ty e? Le bonbon sakamalao sy bonbon misy tahony e. De tokony ampiana bonbon voandro koa. Bonbon voandro a. Aza manadala eo ry dada fara. Hita mihitsy nareo hoe teraka tsy ampy volana. Aza manao Ny an'ny olona an'izany zavatra moa e. hafa no manahirana, ny anazy zavatra hafa mihitsy. Ka ny olona rehetra rehefa mandeha mba mitondra voan-dalana aby ko no de nareo ve mandeha de tsy mba hitondra ho anay sy dadatoa e. Marenina eo lah. Diniho tsara ihany ry Mino a. Andeha any ianao de aiza ny hivatana? Sa hatory an-tsena? Fiarahamonina anie zao efa ratsy e. Sao de tokony andeha ary za e. Amizay androko mba misy garde d'accord. Mangina eo ela a. Garde corps a garde corps. Tsotra be ny ahy dada. Mm. Tsy maintsy mahita ny laza a. Ndao e. Mahazo mandeha ianao. Aza adino ary a. Tonga aty an-drenivohitra aho ty. Aiza re no ahitako an'izay olona izay e? Aleo rangahy mandeha fotsiny aloha. Dia hianatsimo sa hianavaratra? Efa niteny amin'i Isia ve moa izy? Tena mbola tsy niresaka an'izany izay ka! Ndeha hiverina eny amin'ilay hopitaly aho rangahy a! Sao dia mbola mba ao ihany izy koa. Tena izay no mety amiko. Aleo tonga dia hiainga. Aiza moa ilay hopitaly? Hay efa akaiky izany fa io aloha io ilay tsena kely. Loza! Vonjeo fa lasa an'iny olona iny ny poketrako e! Any daholo ny momba rehetra! Vonjeo ra olona! Ahoana hoe ry kala kely? Vonjeo fa lasa an'iny olona iny ny poketrako e! Andraso ary aloha fa ho enjehako e! Loza izany marina! Toa tsisy taitra daholo ny olona. Vonjeo re ra olona! Mpanendaka e! Rangahy aty ve azo an'iny e? Very aho marina! Aiza ny tany alehako? Ny olona tedavina tsy hita. Ny entana very. Tena tsy tratrako. Tena tsy tratrako intsony izy kala kely a. Fa nga vahiny eto ianao e? Tena vahiny aho e. Misaotra anao ihany aloha e. Misy olona tedaviko izay aty. Nefa sao dia mba mety ho fantatrao? Aiza ho aiza ny toerana natorony anao aloha e? Ny olona anie ka be da be no mitovy anarana e. Rakoto aty mety tsy ho Rakoto any aminareo. Tsy nanoro ny toerana misy azy izy fa hoe aty an-drenivohitra aty fotsiny e. Eh! Tsy ho hitanao izy izany ko. Raha misy adiresy mazava dia mety ho hita ihany. Dia aiza izany ianao io izao no mivatana ry... Mino tompoko. Ry Mino a! Aiza no mivatana sa tsy manan-kivatanana koa? Tena tsy manana havana na olom-pantatra aty aho tompoko. Tsy maintsy hiverina any an-tanàna angamba e. Ka afaka miantrano ao aminay aloha ianao androany e. Fa rahampitso aho tsy maintsy mitady hevitra mody ihany. Dia misaotra indrindra tompoko ô. Ka ndao ary hanaraka ahy e. Tsy misy atahoranao ny any na ny kely varevety aza. Ny vadiko sy ny zanako tokana miaraka amin'ny fofombadiny no ao aminay. Tsisy olon-kafa ka. Ndao. Eny ary e. Ndao fa tsy matahotra aho akory e. Ndao ary e. Mandroso ry Mino a! Eny tompoko. Oadray, Mino? Fa. Fa iza le Mino? Toa taitra be lah ry Laza a! Eh, izy aloha rankizy no Mino a! Tovovavy kely nisy nanendaka tsena tsena dia tsisy ivatanany e! Dia nentiko aty. Dia izy indray no nilaza zanakay sy ny fofombadiny ry Mino a! Ah! Loza! Ao aloha kosa eo e! Fa maninona koa ary ity izy? Ampio aloha ry vola! Fa naninona izy teo ry Laza a? Tena tsy nisakafo maraina koa ngamba ko! Tena tsy ho be lety ry zareo a! Aleo entina haingana any amin'ny hopitaly, andao bateau tonga dia any amin'ny hopitaly e! Haingana re nareo a! Fa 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 inona re zao kotaba be ato zao e? Loza! Fa iza koa io? Maty be io Rasamy a! Tsy maty zany io fa torana fotsiny e! Ka tsapao ihany aloha sao dia tsy namantsika intsony. Aza miadaladala eo ry dada, tsy maty zany io fa voavoaka ny vola zay ny fiara. Aza atao eny alavitra be eny vola ny fiara, mavesatra be anie ty e! Olona kely iray tanana io koa ve dia havesatra e? Ianao no efa kely aina. Io ve tsy 45 kilao lanja any raha ohatra ka misy aza? Sady ohatran'ny zaza tsy mba mihinana hodi-kakana akory aza ity izy Mba mangina ry mama fa aza be vava. Jereo ny rora parakinareo fa mipitipitika ohatran'ireny inona ireny. Ao e, diro ry dada. Ao ary e! Zahay te hiaraka aminareo ve aho? Andao re ry dada. Mekara ny laza fa inona koa ary tsy mampiana an'io a? Andao ary e. Za koa andeha, andraso aho ka! Fa angaha hitsangatsangana no atao any e? Ko hoe za koa andeha, za koa andeha. Karakarao ny kaly dia mamonoa koa. Sady za zany tena mahakamoka be k'no. Ahoana tsara? Ndao lesy andeha fa inona aty a! Io kosa io fa taitra le marary ka. Fa aiza izany? Aty amin'ny hopitaly akia. Fa efa nanao ahoana ndry izay? Efa tsy maninona aho ka. Fa ndry ity ve tsy nisakafo atoandro aloha e? Sa hoe naninona? Ah, izay vao tadidiko. Ie, tsy nisakafo aho e. Ny entako koa lasa mpanendaka daholo. Sao dia tokony hody aho? Tsy maintsy mbola tsaboina aloha ki ndry a. Izay vao mahazo mody. Oay! Kay taitra tao! Za koa nahazo tory kely teto ambony seza teto kno. Efa nanao akory zay ianao? Efa tsy maninona aho ka. Tokony hody aho fa sao hanahirana anareo aty. Eh eh! Tsy mbola mahazo mody aloha ianao ry Mino a! Mbola tsy tonga foana angaha laza nividy an'ilay fanafody teo e! Mbola any izy ka. Fa hono hoa akia ry Mino. Hum. Avy aiza marina moa izany no misy anareo e? Any ambanivohitra lavitra be any e. Hitady olona anie hono no niakarany eto e. Saingy ilay olona tsy nanome adiresy mazava tsara azy dia zao izy tratran'ny fanendahana zao ko. Fa raha tsy mahadiso akia iza ilay olona? Sao dia mba misy azo hanampiana an-dry ihany mantsy? Aiza moa no ahitana olona tsy fantatra eto amin'ity tanàna ngoza be ity ry vola a? Aoka izao ihany akia, efa tsy ho hita intsony ngamba izay olona izay. Aa, ok aloha e. Aza mitomany e. Fa tena important be ve nefa aloha e? Aa, ka tsy, tsy. Oay, Dada a! Ahoana e? Avia aloha ampio fa tsy mahatsiaro tena indray anie ity e! Loza marina! Fa misy inona ary? Fa inona no resany taminao teo e? Za koa variana kely, koseho aloha ry vola! Aleo aloha antsoina haingana ny dokotera ka! Marina mihitsy izany anaka, haingana ianao! Ary laza koa ary aiza foana e! Aleo rangaha antsoina mihitsy loha, tsy ho vitako ny hikosoka irery an'ity eto. Allo! Allo! Ahoana izay? Fa iza kosa ny vehivavy antitra mandray ny telefaonina nilaza any ry Laza? Za ihany ity Rasamy a! Sady telefaonina koa ny ako ty e! Ka tsy ianao no ilaiko fa Laza e! Koa tapaho ary! Shh! Ary tena Rasoa kay ny voantsoko tato! Shh! Ramatoa manahirana! Aleo aloha Laza no antsoina fa tena taraiky le fanafody e! Eh! Lany le Rasoa tsy manjary iny teo koa kay ny crédit-ako! Fa ahoana e? Inona no mampikoropaka? Fa taiza le ty ialahy? Ho faty ty zanak'olona ty ny farany! Aiza le fanafody? Fa angaha koa izany nareo no hametaka azy e? Efa nomeko ny mpitsabo le izy. Ary aiza foana koa vola niantso mpitsabo teo e? Tena ho sahirana tsika raha ohatra ka misy fiovan-javatra ny amin'ity marary ity a! Aleo aloha tadiaviko vetivety aloha vola e! Ary haingana ialahy tany a! Tsy mijanona any ialahy! Any indray le ty dia hilentika any izao! Aa tsy ela ry dada a! Sady za tsy dia hiraikitra be eo. Fifandrifian-javatra ary ve izao e? Sa ahoana? Sa ve efa anjara ihany ny anay e? Dia atao aiza izany vola? Ô ry levelo a! Levelo a! Ô ry levelo a! Ah, ô zay ry dadatoa! Hum, ahisinao aloha zany lelolahy zany fa mandreraka be ny miheno azy ka. Eh, efa nateliko aza ko. Sle, ty lesy a. Ah, lazao ze tenenin'i dadatoa fa zany ko ve maninona e? Rehetra be maharikoriko tsy. Fa ohatran'ny manahy zavatra lesy amin'i Kalamino kely e. Ah, ah, za ko. De mety hoe inona zany no tsapan'lahy e? Mety nahazo azy ihany. Hoe nahita an'le zalahy iny ihany izy ko. Ary efa miandry fotoana fotsiny aho de azo an'le zavatra sy hiakatra any e. Kinga, dala. Manantena an'izany eo ialahy. Tena zavatra hafa mihitsy lesy ny any ao an-tsaiko a. Hoe aza hitako lesy ka potiky ny mpanendaka any ny zanako. Loza angambany. Ka zay anie le efa niteneniko hoe tokony nandeha ihany za nanao garde corps e. Nareo tsy nanaiky ko. Nefa anie ka baolina aza vakin'io tongotra io rehefa dakako e. Jereo ange. Ah, avelao any zany e. Tena tokony tadiavina lesy iny zaza iny ka. Ody ô! Misy manao ody lesy zany ry levelo a. Hihihihi, zay kala, saro-pisainana ianao vavy e! Izy ve le ty no tonga aty dia hanao ody fa aza vendrana ialahy. Ndeha any lahy jereo zay aloha. Ody ô! Aiza ze olona e? Fa izaho e! Oay, kay kala latsahan'ny fitiavako ty kaiky. Ahoana ny androko izay? Ahoana le velo a? Edouard hoe e! Hii, ao ve dadabasy zay aloha? Za zao no eto e! Ahoana amin'izay le resako tamin-droky iny? Fa iza le ty no ao a? Fa maninona no tazonina ela be ao le olona? Ampandrosoy amin'izay zay fa ela loatra ka! Le ty e! Mandrosoa e ry Salohy a! Manahoana dada Mino a? Eh, salama tsara anaka. Inona ny vaovao nentinao? Mm, fa hono hoa? Ahoana izay? Mbola tsy tonga foana ve Mino? Saika hitady azy aho ko. Tena mbola tsy tonga izy. Zay roalahy aza eto tena very hevitra mihitsy ko. Ka miantso azy aho tsy mahazo azy mihitsy. Nefa anie misy zavatra saika nampijereko azy izay eny amin'ny oniversite e. Zany? Dia tsy maintsy hiakatra any ihany aho izany rehefa tsy mahazo azy. Sao dia mba tokony hiaraka? Za koa hijery an'izay zana-drahalahiko izay mantsy ko no... Tonga indray le adalany le bandy ty. Ndana jereo lainga le sa- le sakafo nandrahoanao fa lavenona angamba zay. Ah, loza! Very aho gagaga. Loza, ao aloha ampio aho e! Lasa aloha. Raha sendra ka mandeha ianao ry Salohy a, dia mba jerijereo any izay zanako izay. Mitady olona tsy fantatra adiresy any no nandehanany e. Dia tena niaiky an'ilay zanakao koa aho ka. Eny ary aloha fa ilaozany nareo e. Ndao ary e. Fa aiza foana koa ary Rasoa no tsy mbola manatitra kaly foana hatramin'izao e? Za zany tena efa ramaka be. Kala kely ty koa nefa mbola matory foana. Raha mba handeha hitady goûter any ivelany any aho tsy afaka. Sao dia mba misy zavatra ilainy ihany na hoe dorana tampoka eo indray io ko. Tena manana problème ty zaza ty raha ny fahitako azy ka. Marina moa e. Ora samy a! Ha! Nareo koa manaitra ka! Saiky tapaka hatramin'ny lalan-drivotra kno. Fa inona izany ty mahalasa saina? Manenjika be Ramaria e! Hum. Ramaria iza? Dia miomàna izany fa ho ataon'i Rakotoson roa angamba ny lohanao. Miteny aho izay. Iza koa matahotra an'izay Rakotoson anao any e? Sady fomba fiteny re izany Rasoa. Zany ndray zao no fitenin'ny ankizy rehefa noana e! Koa ty ary ny sakafonareo e! Fa ahoany tokoa ara Samy a? Ahoana izay? Iza marina hoa ty tovovavy kely ty e? He, tovovavy kely nisy nanendaka teny an-tsena io Rasoa a! Zany ve? Nisy olona nitadiaviny hono aty. Le olona tsy hita, io izy io tojo olana io. Ka tokony hanontaniana anie izy hoe avy aiza de zanak'iza e? Dia averina any amin'ny ray aman-dreniny izy rehefa metimety ny fahasalamany ko. Tsy maintsy izay anie no atao e! Saingy izy ity. Vao mahatsiaro tena kely dia toa torana foana ko. Ka ahoana tsara hoe Rasamy? Zany e! Koa tsy voatra anao trano nahafaty an'ireny laza ve zany? Eh eh, oka re! Ary sao dia mba maty ary le olona nitedaviny taty e! Na sanatria hoe vadin'olona ohatra. Fa ongaha hono sipa an'le olona tadiaviny sa inona? Ka tsy nilaza n'inon'inona izy e! Ny anarany fotsiny no nolazainy hoe Mino. Ny anaran'ny kalakely io zay a! Mombamomba azy a! Very daholo! Lasa mpangalatra koa e! Ohatra e! Lasa mpanendaka mantsy e! Dia mbola tsy taitra mihitsy izy izany izay hatramin'izy tonga taty amin'ny hopitaly? Efa taitra izy ka fa voatorana teo indray. Rehefa milamina angamba izy ity dia iangaviana vola sy laza mba hanatitra azy any amin'ny ray aman-dreniny ihany k'no. Dia ianao koa mila mandeha any ko, satria ianao no nitondra azy tato an-trano. Sao dia mihevitry ny halangalana eo. Sss! Mbola rehefa milamina izany e! Ao aloha le ron'akoho nasaiko nataonao ka tena ohatran'ny reraka aho zany. Ee, ron'akoho amin'ny marary ty fa tsy ho anao velively Rasamy a! Ao aloha mba angalako kely Rasoa a! Kely fotsiny anie e! Eo amin'ny kisa ery ianao amoahako azy ty e! Io amin'ny baolina io ny ron'akoho, de ty ny vary. Ee, misaotra Rasoa! Ohatry! Tsisy an'ireny ron'akoho zany ne ato Rasoa e! Loza marina! Tena baolina vita zany ny tongako aty. Dia mahereza Rasamy ô! Rehefa hariva manao misimisy. Eh! Laza, fa inona ity mahalasa saina? Tsisy ka, nieritreritra fotsiny aho hoe ahoana izany ny fiarahantsika? Ndry tsy maintsy hody hitantana orinasa, dia za zany mankaiza? Fa any koa ve ry Laza dia mampiasa saina a! Mankany re ianao a! Ka tsy hanahirana be ve e? Tsika tsy vita inoninona akory. Dia atao n'inon'inona izany ko? Izany koa ve dia sarotra be manatanteraka azy? Sa mbola handinika lalina be indray ny tovolahy? Eh, tsy hoe handinika lalina be aho ka. Fa ny mety ho olana iray koa izao le za tsy mbola nahavita fianarana. Dia mianara aloha izany raha izany ny olanao e. Fa mbola misy firy taona? Aha, ty taona ty sisa dia izay ka. Fa angaha tsy mety ry vola raha ohatra hoe mba mifamangy fotsiny fa tsy tonga dia miditra amin'ilay resaka tokantrano e? Ha! Mba hafahafa koa ianao ity ry Laza ka! Fa inona anefa ny atahoralahy e? Sa tsy matoky ahy? Nefa aloha izay tian'ilay ihany io e! Saingy tadidio ry Laza a! Ny valala tsy indroa mandry am-bavahady. Diniho tsara ihany aloha. Aleo aloha dinihana tsara mihitsy e! Ary elah mba menoa finday fa aza variana be ohatran'io. Misy mantsy elah. Oay! Dada ty. Ahoana dada? Allô! Allô! Maheno fa ahoana? Allô! Laza ve io e? Eny ô, za ty fa ahoana? Ahoana? Laza ve hoa io ko? Hmm, za ty ry dada. Mba miverena aty amin'ny hopitaly aloha nareo fa taitra le marary ato e. Ay, ok ary, andao hiverina fa taitra le marary ry dada e. Ah, ay! Fa hono marina hoa ry Laza? Ahoana? Tena tsy fantatrao tokoa ve io sipa kely io? Ozy, tsy fantatro io fa ahoana? Ohatry ny hafahafa be ihany mantsy ko. Ohatry ny taitra be izany mantsy ianao vao nentin'i dada tao izy. Za nihevitra hoe mifankahalala nareo. Sady vao nahita anao izy an, dia iny torana tsy nahatsiaro tena iny. Izany ve tsy hafahafa aminao ka? Ah, tena tsy fantatro izany io ka. Andao aloha hiverina haingana sao dia maika be ny lany dadantsika e. Ka andao ary e! Sady mba maika hahita ilay tovovavy kely iny koa aho. Datoa a! Maninona moa zany raha ohatra ka hoe jerentsika any i Mino kely e? Sady tsy ahenoam-baovao no tsy fantatra ze tsy fantatra akory ze mahazo azy any ko no. Sa aleo lesy izy ho any a! Mafy loha ohatran'ny inona? Heveriny fa tsy fitiavana azy foana angamba ny fitenenana azy ko. Ary raha mba maty ihany moa izy izany dia ahoana? Hanenina anie ianao e! Diniho tsara ihany aloha. Levelo, na za koa aza anie lesy manahy mafy ny amin'iny mihitsy e! Fa tsy hitako izay atao, mafy loha loatra izy. Ka tokony handeha any hoa tsika ko lozanao nitomany fotsiny eo. Aleo manapa-kevitra mandeha mihitsy rahampitso e. Dia ahoana lesy ireo mba fananana kelintsika ireo a? Ny omby, ny kisoa, ny akoho amam-borona. Ka atakalotsika an'ireo zany izy. Ny omby sy ny kisoa sa ny vavy tokanao ary ny tianao e? Afaka hidiana trano ato koa ireo dia asiana sakafo maromaro fotsiny. Na ampijerijerena ny kala salohy e. Hain'ireo Kala salohy izany lesy any an-drenivohitra. Fa aleo izao no atao e. Ie, ahoana? Aleo za no mandeha mitady azy any dia elah mijanona miandry tanàna. Tsy mety manko raha miaraka tsika. Lety e. Aiza koa de be lehibe ny tanàna foana eto zany no mibandy le Ka ndana ary elah no mandeha de za hiandry tanàna e. Aleo samy mijanona ndray zany ko. Aiza na lalako raha lasa mpangala-jaza any a. Hita lah amizany ary. Mba miaritra kely ialahy aloha miandry trano fa rehefa hita izy a, entiko any ihany ialahy. Sady ialahy mba mila manao bogôsigôsy kely rehefa mankany, mba misasa isan'andro, sao mbola makotana be loatra ko. He, marina ve zany Dato? Eny hoa, taraiky amin'ny lahabo indray zao ry Pakerety sy ry Lenina be raha ry eny Ampitavaratra raha vita ny laza e. Kala pakeretin'ny tompokolahy Dadamily ve? Eny hoa! Dia ikala linina be an-dRadany. Si! Raha kala pakerety dia mba milay fa kala linina be ve ko? Maninona? Tsy mandamina iny e! Fa ahoana lesy? Mamahana an'iny koa ve ry Dadatoa tsy hitovy amin'ny mamahana an'i kala voara be ao am-pisoko ao? Tia milaza laza koa lesy. Inona e lesy tsy volo ny fataviny e! Elah kozatra kely io zao mety aminy amle hira. Aa! Ok zaho ihany ka, aleo kala pakerety. Pakerety tena teko anao e. Pakerety. Mangina eo lesy elah fa tsy. Ndana vonjeo ny omby. Renareo teo? Efa nionona hono. Tantara nosoratan'ny Kiajin'ireo. Mbola hitohy.